Ny vinantoetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faharoapolo ny volana oktobra amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha 21 ny volana oktobra amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ho any an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara ary tanjona Vobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona misokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitry ny morontsirak'i Diana. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, Anoro Tandrifindrahona Mitsitokotoko ny maraina ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, Anoro Tandrifindrahona Vitsy amin'ny maraina ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana, Anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona Mitsokotoko ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra. Morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora, hahatratra 28 kilaometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Manonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona vitsy, ary ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora, hahatratra 28 kilaometatra isan'ora ny alina. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Voabaomby. Ho lalovan'orana tandrivindrahona indraindray ny manodidina an'i Nosy Be amin'ny maraina. Ho avy andrefana kosa ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ka ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra.